Akinambara tena ampiandohana dia ny docteur Voangra Solofo no misy olotena ny Institut Pasteur de Madagascar ao anatin'ity fandarana ity. Izy dia tale ara-scientifique na directeur scientifique ao amin'io Institut Pasteur de Madagascar io tamin'ny taona 2024 ary miandraikitra ny fikarohana ara-scientifique arak'izay anaran'izay mialohan'izay izy dia tao amin'ny niandraikitra ihany koa ny unité de mycobactéries mycobactéries tao amin'ny Institut Pasteur misahana ny fitiliana momba ny tuberculose sy na ny raboka lay ohatran'ny fikohako biviky iny manahirana anahy mihitsy iny mila eritreretina fitiliana amin'iny afaka mba tantarainao kely ve hoe ohatrohatry ny ahoana ny atombohany zany hoe Institut Pasteur zany roapolo amby zato taona zany efa mitovy taona amina fiangonana anankiray zany. Misaotra anao. Raha tena izy zany efa tamin'ny taona 2017 zany niorenan'ny Institut Pasteur ka iny général Galini tamin'izany andro zany noho ny fivelarana aretina nendra na fantatra hoe variole nendra sy ny haromotana na hoe rage dia nanapa-kevitra izy hoe tokony vokariny eto toerana zany ny vaksiny satria le vaksiny amin'ny nendra sy amin'ny haromotana zany efa nisy tany Europa tany fa tokony tanterana taty Madagasikara kanefa sarotra be fitaterana zany vaksiny zany fantatrareo ihany moa zany hoe indrindra fa tamin'izany andro zany dia nanapa-kevitra izy zany hoe ho atsangana zany Institut Vaccinogène eto Madagasikara izay hoe amokarana vaksiny dia tamin'izany andro zany nitodika tany amin'ny Institut Pasteur any France zany zany Paris dia ny Institut Pasteur any nanendry any docteur André Thiroux izay mbola tanora izy tamin'izany fa efa nananatra ekefy izy amin'ny médecine tropicale maladie ataontsika hoe maladie tropicale dia io André Thiroux io zany tonga taty hoe iraky ny Institut Pasteur dia nakaty izy dia nanangana ny Institut Vaccinogène hoe famokarana ny vaksiny. Dia tamin'ny taona 2017 no nanomboka namokatra ny vaksiny amin'ny endra zany ny institut tamin'izany andro zany ka niomby teto toerana no nampiasana tamin'izany amokarana an'ilay izy. Dia fa ny tena fanokanana ofisialy tamin'ny andro 700 700 zany izy teto Madagasikara no tokanana fa efa tamin'ny valo amby 700 zany efa tonga teto Madagasikara izy dia namokatra an'ilay vaksiny izy tamin'ny 700 dia eritaona taoriana namokarana le nanomboana an'ilay famokarana vaksiny vaksiny amin'ny endra no foana tanteraka taty amin'ny renivohitra Antananarivo ny nendra zany hoe nisy vokany ny ranonatsakaina nisy vokany tokoa le ranonatsakaina ka avy eo naparitaka iran'ny Madagasikara moa le vaksiny hoe vaksina zany topatsara manatra rehetra eto Madagasikara dia tamin'ny efa taty amin'ny taona 7 no foana tanteraka ny nendra teto Madagasikara ary Madagasikara mety tsy fantatrareo angamba zany fa Madagasikara no firenena voalohany eran-tany nanafoana ny nendra tamin'izany andro zany. Kosa mba voalohany tsika mba voalohany ihany ake tsika fa tsy hoe voalohany amin'ny familiaretina ihany anaty fiongazety zany. Dia hono nafatarana ny Institut Pasteur rehefa hoe mitondra Institut Pasteur dia mitondra tavoahangy ohatrohatr'izao mitondra tavoahangy ohatrohatr'izao ohatrany hoe mandeha mitindro na sotra ina tsara tena hoe andraikitra zany ankoatran'le namorona vaksiny hatramin'izao zany mbola mamorona vaksiny zao tsy mamorona vaksiny intsony fa mivarotra vaksiny satria le famokarana vaksiny ange efa mila misy kalitao fantatrareo ihany zany efa mientitra zao ny norme eran-tany dia tsy maintsy manaraka ny norme internationale moa zany tsika rehefa mamokatra vaksiny ka noho izany tsy aleo mividy zany dia avy eo mamatsy ny tompom-pahasalamana kanefa miverina ny fantaninao zany ny anjara anjaikitra amin'ny Institut Pasteur moa zany akoatran'le hoe fitiliana aretina akoatran'ny fitiliana aretina moa zany sy ny fanaovana vaksiny sy ny fanaovana vaksiny amin'ny olona amin'ny haromotana dia
dia manana sehatrasa hafa koa zany izy. Tsara ho fantatra ihany koa aloha raha amin'ny resaka fitiliana aloha mba tenenina ihany zany hoe fa amin'ny resaka fitiliana ny aretina fantatra roa ihany moa le centre de biologie clinique le ataontsika hoe CBC zany ianao le mitondra an'le tavoahangy kely iny de izy moa de misokatra nanomboka tamin'ny herintaona de misokatra tsak'ato alatsinainy ka hatramin'ny lahady izany de mba ho fitsinjovana ny vahoaka malagasy moa zany tsy milahatra lahady nareo rehefa milahatra tsy mila lakile zany asy pasteur satria tsy mila idina de misy koa de fantatra roa ihany koa fa misy mifanaraha-maso ara-biolojika ny amin'ny zany amin'ny sakafo amin'ny tontolo iainana amin'ny rano fa ny tena hoe ny antom-pisiny Institut Pasteur de tena hoe misy anankitelo moa zany ny tanjona voalohany moa de fikarohana fandalinana otrikaretina sy valanaretina zany izay mifindra izay mety hoe mianaka eto Madagasikara moa zany indrindrindrindra izany de mba ho fitsinjovana ny vahoaka moa zany ary ny aretina hoe tena hoe misy le fikarohana moa zany de ny aretina mazatra fantatritsika hoe malaza aty ohatra hoe pesta ny raboka ny tazo ny fivalana ny aretim-pivalanana ny polio ny grippe sy ny karazany reny zany de ny tanjona faharoa eto amin'ny Institut Pasteur moa zany de ny fahasalamam-bahoaka zany anome ohatra fotsiny zany ohatra hoe ny vaccine le vaccine amin'ny aromotana moa zany de mety fantatra roa angamba fa ny Institut Pasteur no mamatsy tobim-pahasalamana 30 eraky ny Madagasikara ary maimaimpona ny fizarana zany vaccine zany de misy koa ohatra fotsiny meko anareo satria be da be ihany zavatra ataonay eo raha resaka fahasalamam-bahoaka de le TDR peste satria iny zao no tena malaza amin'izao fotoana zao noho le valanaretina nisy tamin'ny herintaona de le TDR peste de fitaovana izay namboariny mpikaroka eto ao amin'ny Institut Pasteur izy mba ahafantarana hoe vo sa tsy vo any peste le olona ary izany de zany anatin'ny 12 minitra de fa fantatra zany ny valiny iny tena aingana be zany fa zahoany valin'le analyzy zay fa raha resaka fahasalamam-bahoaka ihany koa de mety fantatra roa angamba fa tena miara-miasa akaiky amin'ny ministère amin'ny fahasalamam-bahoaka ny Institut Pasteur rehefa ohatra hoe misy valanaretina zany na peste na tazo na hafa koa zany de hoe midina ifotony zany ny Institut Pasteur miaraka amin'ny ekipa ny ministère ny fahasalamam-bahoaka zay de zany hoe de ny zay de ny tanjona fahatelo tena hoe zava-dehibe de fampiofanana zany fampiofanana ny mpianatra de zany isan-karazany na teknisiana na mpitsabo na dokotera na mpianatra any amin'ny siansa koa zany any université hoe master sy ny mpanao doctorat reny zay de eo amin'ny ronjato eo angamba ny stagiaire mandalo amin'ny Institut Pasteur isa-taona be da be mandalo zany mety hoe mandalo herinandro na mety hoe 3 taona na ohatra zany de fa mitena zay any ianao misy eo amin'ny firy eo zany zao ny mpiasa firy eo malagasy misy vazaha mazava azy misy vazaha tsara misy efantaninao zay satria matetika ny olona mieritrretra hoe rafitra vahiny ny Institut Pasteur kanefa ny Institut Pasteur tena manana rafitra malagasy hoe tsy mitady tombotsoa ara-bola ary tena miasa hoe ho an'ny malagasy ary misy 500 eo ny mpiasa amin'izao fotoana zao ka ny ankabetsahany moa zany hoe 570 isan-jato no malagasy ary raha jerena ny scientifique izay miasa ao amin'ny Institut Pasteur 20 isan-jato no malagasy zany hoe ny tena marina ny vahiny inge tena vitsivitsy ihany zany mahatonga amin'ny teny hoe tena manana tena malagasy zany mankalaza ny faharoapolo am'zato taona ianareo amin'ity taona ity mety azo atao
vela belarina amin'ny teny fohy ve Tena hoe ohatra ohatry ny ahoana ny entintsika ankalazana zany fa roapolo amby zato taona zany izy baolina be. Ao fankalazana an'izay angambany dia misy karazany hetsika telo zany no ataonay. Voalohany aloha dia misy famelaberarana scientifique izay ho atao a, dia amin'ny herinandro misy fankalazana fankalazana ny faharoapolo amby zato taona, dia manarak'izay a isy koa hetsika fankasitrahana ny mpiara-miasa zany eo amin'ny Institut Pasteur rehetra eo amin'ny Institut Pasteur, mpiara-miasa rehetra eo amin'ny Institut Pasteur zany mba hoe mba hifaliana sy fankasitrahana zareo koa. Raha ohatra ka hoe mety zany fanindra amin'izay ny fanomezana médaille sy ny décoration rehetrarehetra moa dia tsara, fa indraindray aloha io moa tsy izay ny tompon'izay fa araka fantatrareo ihany fa tsy maintsy misy mifangatahana sy rehetrarehetra atao fa raha mba azo atao aloha dia mba izay zany tena tanjona. Marina any amintsika tokantrano any fa ny Institut Pasteur de Madagascar dia mankalaza faharoapolo amby zato taona ary ny Institut Pasteur de Madagascar amin'izao fotoana izao dia misokatra 4 ora noho ny 4 ora ary 7 andro noho ny 7 andro. Raha mbola misy indray andro any ny diary lasa misy 20 andro dia mbola misokatra ny Institut Pasteur de Madagascar amin'izany rehetrarehetra zany ary tsy ahivina fa ny antom-pisiny dia ny fikarohana mba hanatsarana ny fahasalamam-bahoaka araka ny lazaina teo ny fahasalamana ny voalohan-karena ary ny faharoa dia fampifanana n'ireo mpianatra sy tanora rehetra izay liana amin'izany asa siantifika izany ary ny fahatelo izay tsy kely indrindra fa ny lehibe indrindra dia miasa ho an'ny vahoaka malagasy.